Lanonana mahasosona no totosaina ao amin'ny oniversite an'i Barika Dimy Tomasina Rahampitso. Anisan'izany ny fankalazana ny 5-ambin'ny 20 taona nijoroan'ny oniversite. Ny fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny oniversite sy ireo lehiben'ny departementa samihafa ary ny fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pianarana 2020-2030. Mitondra fanazavana ny filohan'ny oniversite Tomasina. Ambany fiahiny ny ramatoa ministry ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa dia atao aty Tomasina ny asabotsy 5 volana desambra manomboka amin'ny 8 ora sasany ao amin'ny demitolo ao amin'ny fampisony Barika Dimy zany ny voalohany indrindra dia ny fankarazana ny 5-ambin'ny 20 taona ny université amin'ny Tomasina satria ny olona tamin'ny 1977 izany a ary izy zany ny fitokanana stella ao anatin'izay tsy voazao no natao lay entsika rehefa nankalazana zany ny departementny gestion fa mariana ao anatin'izay zany a izay fankalazana 5-ambin'ny 20 taona izay. Ny faharoa dia ny investiture ny filohan'ny université any Tomasina sy ireo chef d'établissement ny doyen sy ny directeur no institut zay misy atao amin'ny université any Tomasina. Ka aty Tomasina moa no manomboana azy a dia rehefa avy eo a mandeha any Fianarantsoa dia toy a manaraka an'izay baka any Toliara sy Antananarivo sy Majakara ny Antaigo zany. Ny investiture fa ny ankoatran'izay ihany koa ny fanotenina dia atao aty Tomasina ihany koa ny entrée solennelle ho an'ny fanomboana ny taom-pianarana 2022-2023. Raha tamin'ny lotona moa izy natao tamin'ny Majunga, tamin'ny lotona izy natao tamin'ny Fianarantsoa dia aty Tomasina zany a no anaovana azy. Ka ny thème no anatin'izay moa dia université au service du développement zany ka misy ihany koa ny cours inaugural anamariana an'izay entrée solennelle ho an'ny université enina sy ihany koa ireo a IST telo a eto Madagasikara zany. Misy ihany koa moa ny fitokanana trano Institut Confucius a izay efa vita tanteraka izay trano natao hianarana sy hiasana ary a ihany koa zany ny fitokanana n'ilay stella n'ilay 45e anniversaire teo a ary ny farany dia ny fijerena ny fandrosony miasa efa nanomboka teo amin'ny herinandro mahery teo a ny fanamboarana dortoira ho an'ny mpianatra sy ihany koa zany gite d'étape a ho an'ilay missionnaire atya amin'ny université any Tomasina ko dia manasa ny atsika mpianatra ny mpandrara ny mpampianatra atao amin'ny université any Tomasina ary ihany koa ny mponin'ny Tomasina mba hanotrona an'izany lalonana marososona izany.